raha manodidina ny iray lavitrisa ariary ny teti-bola nomena ireo governoran'ny faritra anatanteran'izy ireo ny drafim-pandrosoana isam-paritra teo aloha dia ho ampiakarana 5 lavitrisa ariary izany amin'ity taona ity. Io no fanambarana nataon'ny ministry ny Atitany sy ny fitsinjaram-pahefana tiana arivelora zafi-mahefa ny talata 2 Jona teo anoloan'ny solombavambahoaka nandritra ny taritra nataony. Napetraka ihany koa ireny governoran'ny faritra reny ary dia nomena fampitaovana sy famatsiam-bola izy ireny nitentina tany amin'ny 1 miliara d'ariary tany isaky ny faritra ary amin'ity taon'ity moa dia ezaka isika dia ny eto dia mangataka ny famoram-potsika atao amin'ny antenimina-pirenena fa mba ho ampiakarintsika hatramin'ny 5 miliara d'ariary zany ny vola hoentina ho fanampiana an'ireny faritra reny. Raha nilazain'ny lalam-panorenana dia fidina ireo lehiben'ny faritra izay nomena ny anarana hoe governora ankehitriny. Ireo miasa amin'izao fotoana izao nefa dia notendrena avokoa. Nilaza ny ministera fa mbola tsy afaka miroso amin'ny fifidianana aloha ankehitriny noho ny ame anara-pahasalamana. Gaga noho izany ireo solombavambahoaka ny amin'ny fanomezana ity vola be ity ho an'izy ireo satria na ny rafitra hanaraha-maso izany aza dia mbola tsy misy eo anivon'ny faritra. Tsaratsara kokoa angamba ho izy araka ny fanehoan-kevitra teo ny andefasana faran'izay aingana ny fifidianana lehibe ny gouverneur zany satria raha olom-boatendry no hitantagna volam-panjakana sy toko sy firoagna sahala amin'izany dia mampanahy ihany mety sy ny goragora. Mba hiankaviana le budget ampitomboina 5 milliards mba hiaraka amin'ny fametrahana gouverneur voafidy ary apisa amin'izay fotoana izay ny conseil régional ihany koa mba ahafahany elivelo amin'ny faritra mandray anjara amin'ny fantaniana amin'ny fanapahana mba fantaniana izay 5 miliara izay. Raha ny fanazavana nentin'ny ministra hatrany dia tafiditra ao anatin'ny PIP na ny programme d'investissement public ity vola be ity ka misy ny fanaraha-maso eo amin'ny lafiny rehetra ataon'ny fanjakana manoloana izany fa tsy homena fotsiny akory izany. Rehefa mampiasa volam-panjakana na pipo na inona dia azo anaovana inspection. Ny député ny solombavambahoaka dia amin'ny maha-solombavambahoaka azy tsy afaka fotsiny izy hijery fotsiny amin'ny fandanon-taniana fahatany ny volam-panjakana na vola miasa ao amin'ny district na miasa ao amin'ny préfecture na miasa ao amin'ny faritra na miasa any amin'ny commune dia adiditsika anjarantsika ary asantsika député mihitsy ny amin'izany. Amin'izao fotoana izao dia mbola ny 14 amin'ny ireo faritra 12 ihany no efa nanendreny ny fanjakana gouvernoura.